Satria moa vaovao ny taona de nitondra nitatitry ny asa vitany nandritra iny taona lasa raika amby roapolo sy roa arivo iny teo anivon'ny KMF Kinoe fanabeazana olom-pirenena tao anatin'ny fanambarana izay navoakany tamin'ny desambra raika amby roapolo sy roa arivo. Noresahany tao anatin'izany momba ny fangararan'ny fitantanana sy momba ny fitantanana ny fifidianana mbola fanadiadiny volaravoavy sy tsirakotarson atrany. Singa iray mamaritra ny fahamarinan'ny fifidianana ny lisim-pifidianana marina sy madio. Nanaitra ny rafitry ny fenina KMF Kinoe fanabeazana olom-pirenena ny amin'ny tsy maintsy irosoana amin'ny fanovana manontolo ny lisim-pifidianana na ny refonte de la liste électorale amin'ny fitoana ity. Izany dia manaraka ny voalazan'ny andian'ny fahatelo amby efapolo amin'ny lalàna fehizoro valo ambin'ny folo sy roa arivo tsipika ohatraohatra valo izay mamaritra ny fifidianana akapobeny sy ny fitsapa-kevi-bahoaka araka ny nambarany KMF Kinoe fanabeazana olom-pirenena tao anatin'ny fanambarana navoakany. Raha tsy ahivina dia nanaitra ny rafitra mahaleo tena mikarakara ny fifidianana na ny CENI ny fikambanana ny volana desambra raika amby roapolo sy roa arivo. Nomarena tamin'izany ny fahatarana eo amin'ny fanovana ny fanitsiana isan-taonan'ny lisim-pifidianana. Raha tokony hanomboka tamin'ny volana desambra tokoa izany dia tsy fantatra hatramin'izao ny tena fizotrany satria dia vao mametraka ireo mpiara-miasa amin'izy ireo ny mpikambana vaovao ao amin'ny CENI. Nomarehan'ny KMF Kinoe efa misy fiatraikany amin'ny fahadiovan'ny lisim-pifidianana ivoaka eo anefa izany. Ankoatra ny fifidianana, mampatsiahy ary mitaky ary mbola mitaky ny fikambanana KMF Kinoe fanabeazana olom-pirenena ny fangaraharany ny fitantanana sy ny fampiasana ilay volan'ny tetina roa amby telopolo sy telonjato tapitrisa dolara avy amin'ny taherim-bola iraisam-pirenena na ny FMI ho an'ny firenena malagasy. Raha ny fantatra dia vola tsy averina izy io fa ampiasaina ho amin'ny fiarenan-doto aorian'ny valana aretina COVID-19 relance post-COVID. Ny KMF Kinoe fanabeazana olom-pirenena dia mampatsiahy mandrakariva fa ilaina ary voalazan'ny lalàna ny fitantanana mangarahara ny fampiasana ireny vola ireny izay volam-bahoaka. Mitaky ny amoahan'ny fanjakana ireo asa nampiasaina na ampiasaina na ampiasaina ity vola fanampiana ity ny fikambanana mba tsy ho tompon-trano miono ny malagasy isam-batan'olona. Mitaky ny isiny mangarahara mikasika ny raharaha volamena telo amby fitopolo kilao izay naondrana antsokosoko ka tratra tatsy Afrika Atsimo ny KMF Kinoe. Eo ihany koa ireo volamena sivy amby efapolo kilao tratra tatsy amin'ny nosy Comore ny alatsinainy fito amby roapolo desambra lasa teo izay nisamborana teratany malagasy roa voaroroy nitondra ireo volamena ireo. Mitaky ny irosoana amin'ny fanadiadiana lalina ka mba ahitana ireo tompon'antoka amin'ireny fanondranana antsokosoko ny fananam-pirenena ireny ny fikambanana KMF Kinoe fanabeazana olom-pirenena.